tsika dia hianatra indray ny mari-bava manala amin'ity fafan'izy ity dia hianatra hamaky an'ity fafan'izy ity. Inona izao no hitanareo eto rankizy? Inona no hitanareo eto rankizy? Naivo? Tarehimarika be da be. Tarehimarika be da be. Firy ohatra ary Miora? Aotra ka hatramin'ny sivy. Ie, aotra ka hatramin'ny sivy. Ein, izay izao aloha no mitsivalana. Dia raha mitsangana indray? Raha mitsangana indray rankizy any an-trano? Dia Firy? miaraka amiko daholo ny bandy kely a! Io, io. Fasoary. A, Aha. a, folo a ka hatramin'ny 18. Ein, folo a ka hatramin'ny 18. Ein, dia inona koa no hitanareo eo? Ny any an-trano ve mahita ihany koa? Mbola misy a! Inona ohatra? Misy marika manala. Misy marika manala. Mitovy an'ilay tamin'ny manampy ihany izany fa eto indray a, manala indray. Ao izay a! Hum. Dia inona ihany koa no hitanareo eo? Lève. Dia misy tsipika manondro kely. Ie, iny izany a, flèche. Ao! Flèche izay rankizy a. Asiana flèche kely ohatrin'iny izany. Dikan'iny flèche iny rankizy a, dia ny ato amin'ity tsanganana ity a, analantsika an'ity tsivalana ity. Izay a! Izay rankizy any an-trano a. Ity mitsangana ity a, analana an'ity mitsivalana ity. Ein. Andray ohatra ary a, folo a, analana aotra mira folo. Izay a. Hum. Dia mbola tohizako kely hoe folo a, analana ray a, mira sivy. Dia ohatr'izay hatrany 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 hatrany. Ao a. Dia raisiko kely indray hoe ity, 11 a, analana Ray ohatra firy? Folo. Folo. Dia izao ary a, hanome valiny ary aho hoe dia ao ary, iza ary ny afaka mijery an'izay? Iza ny afaka mijery an'izay any an-trano? Ohatra hoe sivy, dia tadiavo ary hoe firy a, analana firy a no manome sivy? Ndao ary hoe miora. 12, ity ilay sivy, 12 analana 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 telo, mira sivy. Ie, ein, Naivo koa ve mbola mahita? Za koa mbola Haingana raha hoe mahita. Naivo vetivety. Ty a le le valiny sivy. Ein. De de 16 a, analana fito a manome sivy. Hum, mira sivy. Mira sivy. Ein, ao ary misaotra Naivo, mahay be Naivo. Ny any an-trano koa ve mbola misy mahita? Reo zao misy sivy be da be dia be da be zany, afaka zay tianao ny atao eo an, dia manome an'ny sivy an, afaka mandray ohatra maromaro zany nareo ao an-trano ao. Zay a, dia maninona maninona zao ty rankizy? Jereo tsara. Me maninona? Mihakely. Me mihena, izany hoe me mijotso. Ao! Avereno hoe? Mijotso. Avereno hoe rankizy? Mijotso. Ein. Ary ny ato izao me maninona me maninona? Mihamitombo. Tato izao folo dia lasa 11 dia lasa 12, lasa maninona izany? Mitombo. Lasa mitombo, izany hoe lasa isa maninona indray ny eto izany? Isa maninona? Misy mahay ve ny any an-trano? Ary ny eto? Misonga. Misonga. Tsara be. Ao ary omentsika Madame Mirana indray ary e. Tsika ve rankizy manana ohatr'ity daholo? Tsy Tsika ankizy any manana. an-trano any ve manana ohatr'ity? Zay ary tsy manana. Hum, dia zao ary a, hianatra loritra ohatr'ity izao tsika. Hoe ohatry ny ahoana nanaovantsika an'io mari-bava manala io. Hein, dia zao ary a, jery ato daholo tsika, samy manomana taratasy aloha izao tsika a, dia ny stylo-ny a, dia ny fitsipikany. Ohatr'izay koa ny any an-trano izany a, afaka mandray an'izay koa. Hay lasa ary zao tsika a! Ty le maro, ty le manala a! Dia ato efa misy an'le aotra ka hatramin'ny sivy. Fenointsika an'izay io a! Aotra ka hatramin'ny sivy. Lasa ary samy manao ny azy zao. Nareo any an-trano koa a! Hum. Tohizantsika indray a amin'le tsanganana. Firy moa le tao amin'ilay tsanganana? Firy ka hatramin'ny firy? Folo ka hatramin'ny 18. Hum. Dia ataontsika an'izay koa. Folo ka hatramin'ny 18. Ie. Lasa ary tsika a! Hameno azy amin'izay izany izao tsika. Dia jereo tsara ary aty. Asa izao a! Folo a! Analana aotra a! Mira folo. Samy mameno ny azy ohatr'izay koa tsika. Mira izao ilay izy folo. Ein! Dia ato indray tsika a! Hidina ato indray izao tsika. Folo a! 11 a! Analana aotra a! Mira 11. Ein! Anareo indray ary izao. Anareo indray izao a! 11. Analana ray. Mira firy? Folo. Humm anareo any an-trano. Humm. Ato indray izao tsika. Ato indray izao tsika. 12 a. Analana ray. Mira firy? 11. Hay anareo any an-trano. Mira firy? Hay dia ohatr'izay araka izy ny fanaovana an'io a. Ato izy izao a. Jereo tsara anie ato e. Ato hozy izy ilay maîtresse teo hoe. Miha-maninona? Miha-miakatra, miha-miakatra ilay izy ka hatrany amin'ny 18. Dia ohatr'izay koa ny ato. Ato izy izao manomboka amin'ny 9 an, dia miha-miakatra hatrany hatrany izy izany ato. Dia ohatr'izay koa ny atao amin'ny manaraka, miha-miakatra ohatr'izay, ohatr'izay ny fomba hamenoantsika an'io fafanisan'ny marobava manala io. Izay ry ankizy any an-trano a! Rahampitso iny a, raha manaraka iny a, jerentsika fa samy mameno an'izay aloha izao nareo. Dia manaraka indray izany ry ankizy tsika dia miditra ny kilalao mind map manala. Veloma!